Tao aorina ny filazana trangana pesta tao amin'ny distrikana rivony mamy dia nandray andraiky ny avy hatrany avy eo amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka nidina hifotony nanao fanadihadiana momba ity tranga ity. Andeha ho arahantsika ny tady vaovao. Nanatontosa fidina ny fotony sy ireo tompona andraikitra avy eo amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka nanadihady momba ny trangana pesta izay niseho tany amin'ny kommuny Miandrandra distrikany Narivony Mamy. Voamarina fa nisy tokoa izany tranga izany ary efa nisy ny fandraisana andraikitra hifehezana ny valana aretina. Ie, tamin'ny alarobia 2020 aogositra dia nisy fahafatesana olona anankiray tao amin'ny tanàna kely anankiray atao hoe Akararana. Fokontany Miandrandra moa izy io, kommuna Miandrandra ihany a. Ary rehefa izay dia rehefa voalevina moa ilay olona dia nisy ny fanotaran'ny aretina. Ary raha vao nisy ny fanotaran'ny aretina dia avy dia nandray ny andraikitra, ny tompony andraikitra ny fahasalamana. Ary rehefa nandray andraikitra moa izany tompony andraikitra ny fahasalamana dia avy dia nampiakarina taty amin'ny tompony fahasalamana ireo olona rehetrarehetra izay narary sy ny naty ahy rehetrarehetra. Dia tao anatin'izay zavatra izay moa no niaravy fanometanana tamin'ireo mpiasa fahasalamana ny tenanay teto amin'ny kommuna sy ireo tompony andraikitra ny isam-pokontany, ny carte mobile, ny ray aman-dreny tanàna, ny AC. Dia ny vokatra izay zavatra izay moa izany a dia efa nisy ny fahafihezana tanteraka ny ara-pahasalamana. Azo tsaboana tsara ny aretina pesta raha voatily ara-potoana ary mamaim-poana ny fitsaboana. Toetra ny fandraisana tananaireo marary amin'izao fotoana izao. Tonga teto izany ny olona rehetra narary izay ny ahiahiana fa vao amin'ny pesta dia tonga dia nataony ny fandraisana tanana anazy tamin'ny fanomezana fanafody sy fanomana anazy a maimaim-poana daholo ny fanomezana fanafody natao. Dia natao ihany koa ny prélèvement rehetrarehetra ny reoka sy ny poumon a dia nalefa nankany amin'ny Institut Pasteur moa izany a ary nivaly a ary hita fa betsaka ny confirmé. Dia mitohy hatrany moa hatramin'izao ny fandraisana tanana anazy ireo a ary efa marina fa efa mihatsara daholo ny fahasalamana. Dia misaotra ny lehibe tompona andraikitra isan-tsokajy izany izay tonga nitsidika anay tatia sy mitondra nanao tatsoroka anay a ary nitondra fanampiana tamin'ny lafiny rehetrarehetra. Voafehy ny valana aretina ao Arivony Mamy araka nambaran'ireo tompona andraikitra. Hitanina hatrany kosa ny mponina amin'ny fitandronan'ny fahadiovana sy ireo fepetra rehetra hoentina miaro amin'ny valana aretina.